Ary androany izahay lehibe nantoko reo dia miantso ny vahoaka malagasy ho vavy olombelony ny zavatra misy ankehitriny. Masina loatra ny lalam-panorenana satria ny lalam-panorenana io mantsy no fototra hifampifehezan'ny mpitondra sy ny vahoaka, mba ahatonga ny mpitondra hifototra tanteraka amin'ny adidy izay napetraky ny vahoaka azy. Fa te-hiteny anao an'io vahoaka malagasy hoe mitovy aminao aho, mitovy eritreritra aminao aho ry vahoaka malagasy, toritoanao ny foko ankehitriny ry vahoaka malagasy, satria tsy izao no zavatra nantenaitsika. Maro ary nisy ny ainana fohy teto, maro ary nisy ny sakrifisy natao teto, dia fanontaniana fotsiny no apetraka hoe zao ve no nifarany ny ezaka rehetra natao, zao ve no ny fanarahana amin'ny vahoaka malagasy, fifamitahana, fiatsaram-belatsihy, tsy fanajana lalàna.